Porofo maromaro no voamarina fa tena nisy ny drafitra sy ny fikasana hamono ny filoham-pirenena sy olom-panjakana maromaro ary ny fanonganam-panjakana efa miroso ny fikarohana ny tena ato tony-kotrika. Ny fahasalamana sy ny tsabo maimaim-poana teny amin'ny commune Bongatsara ho an'ny vahoaka n'Antananarivo Atsimondrano ny clinique mobile. Itsidika ny Manambady Brickaville sy Bobaomby Antsiranana isika samy toeram-pizahan-tany ravahany natura kanto de kanto eto Madagasikara. Arahoary ny fampalalam-baovao amin'izao hariva ny arahady izao. Angasitranatrany ianao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba tompoklasy tompokivavy ampitiavana no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany amin'izao fiandohan'ny volana Aogositra 2024 izao. Olona 2024 no voasambotra natao fanadihadiana momba ny raharaha Apollo 21 fikasana mono ny filohan'ny Repoblika olom-panjakana sy fanonganam-panjakana. Betsaka ny proof na ahafahana nanamarina fa tena nisy io drafitra sy fikasana hamono ny filoha hamono olom-panjakana sy fanonganam-panjakana io. Ny hariva teo nampiantso mpanao gazety ny procureur général ny cour d'appel toy izao ny fanampim-baovao sy ny fanazavana nentiny. Ny roapolo jolay farany teo dia nosambon'ny mpitandro filaminana ny olona maromaro ka anisan'izany ny teratany frantsay iray sy malagasy no zakany zoam-pirenena frantsay iray. Tamin'ny fizavanany trano izay nataon'ny mpitandro filaminana dia hita tamin'izany ireto zavatra manaraka reto: vola mitentina 900 millions d'ariary ary dia nogiaza ny vola io niaraka tamin'ny fiara izay nitondrana azy dia fiara patrol sy Nissan hard-body. Nisy ihany koa tratra tao anatin'izany perquisition izany fusil à pompe calibre 12 iray miaraka amin'ny bala miisa 9. Nisy ihany koa ny solosaina sy finday ary fitaovana informatika izay nigiazana. Ny fitsiriana natao tamin'ireo fitaovana informatika izay andro lehilahy roa izay voasambotra ireo dia nahitana fifanankalozana SMS ary koa antota taratasy maromaro maneho ny fikasan'izy ireo ka anisan'izany ny antota taratasy antsoina hoe budget du projet Apollo 21 izay manazava ny planina stratégique sy politika ary ny sorabola hoentina hamonoana olona mpanao politika malagasy ambony miisa 5 ary anisan'izany ny filoham-pirenena. Hanonganana ihany koa ny gouvernemanta mba hangalana ny fahefana. Hita tamin'izany ihany koa ny mailaka nalefa tamin'ny orinasa mpitrandraka solika iray ho fangatahana fambatsim-bola sy fiarah-miasa. Hita ihany koa ny SMS izay nifandefasan'ireo olona maromaro manana toerana ambony sy oro-tsotra. Ny vaovao ankina rehetra avy amin'ny alalan'ny fisavanan'ny finday sy ny angom-baovao hafa dia nahafahana nafantatra ireo rehetra voasarindritra amin'ity raharaha ity. Hatreto aloha izany dia olona 2020 no voasambotra ary natao fanadihadiana. Miaramila sy zandarim-perinasa ny 12 amin'izy ireo izay ahitana général 10, kapiteny 2 ary manamboninahitra lefitra 10. Nisy ihany koa miaramila sy zandary teratany vanisy malagasy misotro ronono 4 izay efa voasambotra ary natao fanadihadiana. Misy ihany koa civil 10. Amin'izao retenenana izao dia 14 isan'ireo olona izay natao andromaso ary mbola mifenona atao famitorana ihany koa. Ny porofo eo am-pelatanan'ireo mpanao famitorana dia miroso amin'ny fahafantarana ireo atidoha izay mikotrika an'ity famonoana amin'ny filoham-pirenena ity. Noho ny fanazavana ny tsiambaratelo famitorana nefa izay mbola ao anatin'ny tanteraka tokoa isika amin'izao fotoana izao dia tsy afaka ny avoaka ny voalazan'ireo natao fanadihadiana. Mitoy araka izany fanadihadiana izay ataon'ny zandary sy ny polisy izay aloha no azo ambara hatreto. Tiako ihany anefa ny mampatsiahy ny rehetra amin'ny fitohizan'ny fanadihadiana ny hanajan'ny rehetra ny fiheverana toy ny tsy meloka présomption d'innocence an'ireo olona izay voasambotra ary natao fanadihadiana. Koa manainga ny rehetra ary indrindra ny firazam-baovao na antsoratra na ambava na eto an-toerana na nivelany mba hanaja ireo valazy ireo ka hanao ny asa amin'ny mamadihana azy.
Izay zany ny toy ny vaovao Apollo 21 ny avy eo anivon'ny fitsarana fa mbola misy ifandraisany amin'izay vaovao Apollo 21 izay ihany omaly dia nisy ny fionan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina sy ny iraky ny filohan'ny Repoblika Demokratika ny Congo izay sady filohan'ny vondrona afrikanina teny amin'ny lapam-panjakana Iavlo délégation congolais tonga eto Madagasikara izay tarihan'ny ministra ny fitantanam-bola ny Congo antondian'izy ireo ny fitondrana teny fankahirezana ho an'ny filoha malagasy Andry Rajoelina sy ny ankohonany manoloana ity raharaha Apollo 21 fikasana hamono ny filoha sy olo-panjakana ary fanonganam-panjakana ity ny filohan'ny vondrona afrikanina izay nametraka vina amin'ny fanamafisana ny firaisankina eo amin'ny firenena afrikanina ary amin'izao fepitao-pitantanana izao indrindrandrindra mba hitondra ainga avao ho an'ny Afrika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no resahana tamin'ny fionana ihany koa ny fanamafisana ny fiara-miasa ara-toekarena eo amin'ny Congo sy Madagasikara ny amin'ireo fanamby iraisana eo amin'ny samy firenena afrikanina. Zany amin'iny fa iresaka fahasalamana vetivety isika hiazo ny faritra Atsimo-Nosy ny clinique mobile fantelo ny avy amin'ny zareo japonais fa mialoha izay dia nandalo teny amin'ny commune Bongatsara ity clinique mobile ity nanome tolotra ara-pahasalamana sy fitsabona maimaim-poana ho an'ny vahoaka n'Antananarivo Atsimondrano androany ny andindim-baovao hoentin'ny Miray Andrianjafy eo amin'ny sariny Totson François. Tonga avako eto dia nididy dia mba hijery fahasalamako dia misaotra. Anjara indray tompon'ny eto Antananarivo Atsimondrano sy manodidina ireto indray no misitraka maimaim-poana fitsaboana amin'ny alalan'ity clinique mobile na fiara mandehandeha ity androany. Manana tombo manokana ireo vehivavy akoatra ny fitserena amin'ny faritry ny loha, ny maso, ny sofina, ny orona, ny fanaovana didy hipoitra, ny fitiliana diabeta, ny sida, fitserevana ny aretin'ny vozon'ny tranonjaza sy ireo karazana aretina mihoatra ny 420. Misy latabatra fijerena marary manokana mihitsy izay ho an'ny vehivavy, misy échographie portable. Io clinique mobile io dia ikarakarana ireo vehivavy mamano lava, vehivavy tanora izay miteraka no tratran'izy ireny zany. Izay dia nahay ny fitarainana fa tsy miara matory amin'ny vadiny intsony izy ary izy irery ny anatin'ny trano. Efa hita ireo ezaka atao eny anivon'ireo tompom-pahasalamana miankina fanjakana ho nisitra ary dia misy ny lamina apetraka ao anatin'izany. Amin'ny fitsidiako ny CSB2 tato ato sy ny CSB1 dia hita ny fiezahan'ny mpiasan'ny fahasalamana. Ny fanafody izay efa maimaim-poana dia tsy maintsy soratana mihitsy ary atao hita maso mihitsy zany maimaim-poana. Ary raha misy fanafody indray zany vidiana dia amin'ny sarany tena mirary. Fandraisana anjara no entiko mba ahafahana manodina ny CSB2 dia misy zay hoe 1.35 zay ihany ny bénéfice tokony ho raisina. Marihana fa hiazo ny faritra Atsimo ity fiara mandehandeha ity izara izay tolotra maimaim-poana izay aorinan'izao hetsika izao anampy ireo fiara roa izay efa lasa ny toerana. Fiara-miasa Madagasikara amin'ny masovon'ny Japon sy ny FNUAP. Nisy ihany koa teto ny fanazavana mikasika ny fandrindrana ny fianam-pianakaviana izay nataon'ireo mpanentana ara-pahasalamana avy amin'ny ASOS. Tamin'ny zanako feny amin'ny bolana dia nanontany andrasana izay mivady hoe inona ny atao fa mbola tsy vonona niteraka. Dia inona kely natondra sazy ianareo? Nazavainy taminay mivady akiny fomba fandrindrana fianam-pianakaviana sady tokony ho feno roa taona farafahakeliny any akiny zaza vao asiana zandriny. Nahazo fitaovana hianarana zaitra toy ny milina sy fitaovana hanaovana fambolena avy tamin'ny ramatoa ministry ny mponina ireo fikambanam-behivavy misy aty amin'ny distrikany Sakaraha. Lamba firakotra sy tohana ara-tsakafo toy ny vary, menaka, siramamy ho an'ireo zokiolona izay hetsika tafiditra ao anatin'ny fiahiana ara-tsosialin'ny mponina tanterahin'ny fitondram-panjakana
amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina sy ny fiahina ara-tsosialy ary fampivoarana ny vehivavy. Ny fanandrify tanteraka tamin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy afrikanina izao fitsidiana nataon'ny ramatoa minisitra izao ka nitondrany ny teny firarian-tsoa sy fankaherezana ho azy ireo. Teo koa ny fandalovany teny amin'ny toby fanantenana Kilivalo Sakara nijery ireo marary izay karakaraina ao amin'ity toby ity sy nanome fanampiana. Ny vehivavy dia isan'ny manana anjara toerana lehibe amin'izany fampandrosoana sy fanomezan-tanana amin'izany fampandrosoana sy firoborona ny faritra sy ny toerana misy azy tsirairay koa rary sitsiny raha toa ka manampy sy manampy azy ireo ary mitsinjo azy ireo amin'izay asa iafahan'izy ireo maleo-tegna amin'izay sehatra misy azy ireo ka androany moa zany natanterahana zany Teny Sakara ary isany misitrika an'izany ireo fikambanam-behivavy agnatin'ity district ity. Samy nakasitraka izao hetsika manala ny fahasahiranany vahoaka izao avokoa ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Tombony manokana ho an'ny distrikany Sakara izay notsidiany ministry ny mponina sy nanatanterahany ihany koa hetsika ara-tsosialy samihafa nahazo tombony tao anatin'izany ny vehivavy, ny zaza sy ny zokiolona. Fa miresaka an'izay ara-tsosialy izay ihany isika tsy maintsy omendanja ny fizakatenan'ny vehivavy ho antoka amin'ny fampandrosoana. Tsy tokony hiaohatra ny vehivavy andraindraikitra ary tsy misy salataona izany fandraisana andraikitra izany. Ny fantohan'ny afatra ny ministry ny mponina io nandritra ny fanamariana ny andro ho an'ny vehivavy afrikanina omaly 1 Jolay. Ny andindim-baovao hoentin'ny Nzaka Serge Randrinarso. Kana ny Afrika andro manokana ny vehivavy ny datin'ny 1 Jolay zany. Mankalaza an'io ihany koa i Madagasikara ary nampombana ny loha hevitra hoe vehivavy malagasy fanohitra ny fizakan-tenany. Manana ny heviny sy ny antony ny safidianana azy izany loha hevitra izany. Ny ampisehoana fa ny vehivavy malagasy dia mandray anjara amin'ny fizakan-tenany ka tonga azy ho isany manana toerana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Hosinganina manokana amin'izany moa ny anjara toeran'ny vehivavy tompon'andraikitra sy manana andraikitra eo amin'ny firenena dia hoentanina ireo vehivavy ireo mba tsy hanadino ny fametrahana ny miralenta, ny fampitovinjon'ny lahy sy ny vehivavy amin'ireo sehatra misy azy ireo tsirairay avy. Antoko ny fampandrosoana ny Madagasikara ny fizakan-tenan'ny vehivavy. Manamafy izany ny voalaza ny vely rano favalo efa voafaritra mazava rahateo ny mikasika izay fizakan-tenan'ny vehivavy izay. Izany fizakan-tenan'ny vehivavy izany dia manomboka ny amin'ny fahakeliny amin'ny fahafahany mandeha mianatra sy mamita izany hatramin'ny ambaratonga ambony sy tsy fampanambadiana alohan'ny tovovavy, ny famelana azy ho masomandidy, ny fahasalamany ara-pananahany, ny ahafahany mandrindra ny fiterahany, ny fanomezana asa azy, ny tsy fanilikilehana ary fanohanana ireo vehivavy manana fahasembanana, ary indrindrandrindra ny fiarovana ny vehivavy amin'izay mety ho endrika ny herisetra. Ho fampanjariana ny fizakan-tenan'ny vehivavy akoatra ny paikady efa napetraka ny ministry ny mponina dia nampita hafatra ho an'ny taleparitry ny ministera izy anatanteraka ny lalàna sy ny asa rehetra atongavana amin'izany. Mbola akon'izay fanamariana ny andro ny vehivavy afrikanina izay ihany hetsika nataon'ny fikambanan'ny vehivavy mahavano avy any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana hoentin'ny Bertrand Ranevimanana. Karana tokatrano sy ny fisanana ny fiainan'ny ankizy amin'ny fiainana andavanandro ny andraikitry ny vehivavy dia zary mameno ny andraikitry ny raim-pianakaviana ihany izy ireny indraindray ka izay no nahatonga ny firaisambe afrikanina hiahy azy ireo manokana ka nanao ny andro ny 1 Jolay ho andro ny vehivavy afrikanina. Ny fikambanam-behivavy mahavanona Tariandramatoa Pauline Randrenasolo no nakalaza izany andro izany mba ho fantatry ny vehivavy rehetra eto Madagasikara. Ny eritreritra zany problème ny vehivavy rehetra dia ray ihany. Na ny aty Madagasikara ny any velany dia samby miady amin'ilay fitovian-jo daholo. Noho izany dia ny eritreritry ny réseau zany dia mba hanambatra ny hery
satria l'union fait la force mba hanambatra ny hery a mba hahafahana zany mba mitaky bebe kokoa mba mety hoe azahoany valiny kokoa an'izay zavatra tiana angatahana rehetra dia ohatran'izany ihany koa moa mahavagno a dia fitambaran'le vehivavy arak'izay loha zaiko teo hoe fikambanan'le vehivavy a eran'ny Madagasikara misy azy a dia miaraka ihany koa ireo vehivavy ireo a manao an'izay asa tokony sahaza ao anazy rehetrarehetra ary mangataka ihany koa izay tokony ho tombosoan'ny vehivavy rehetrarehetra. Nanoana azy ireo ny mpanolontsaina politika ny firaisambe afrikana miasa eto Madagasikara Jean Didier Missilo izay nilaza tamin'ny kabariny fa mendrika ho toanana ny vehivavy malagasy noho ny herim-po ananany. Fa nirin'reto vehivavy ireto moa ny ankalaza isaky ny faraiky amin'ny 30 Jolay ny andro ny vehivavy afrikana izay tsy hijanona eto Antananarivo ihany fa isandraka amin'ny faritra 30 eto Madagasikara. Naompana amin'ny fanatsarana ny fomba fitondrana sy fitantanana ireo voafonja kosa ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny Mandela Nelson na ny Mandela Day ny 30 Jolay lasa teo araka ity vaovao entiny ambinitsoa Andriamasel velo ity. Tsehatra voalohany miantoka ny fepetra rehetra amin'ny fihazonana mponja ny mpiandro fonja miantsoroka asa lehibe amin'ny fitandrona ny filaminana. Matetika somary adinontsika kely ny atao hoe asa sosialy sahan'izany atao hoe mpitatana amin'ny fonja zany. Matetika rehefa miresaka sika dia matetika amin'ny polisy ny gendarme kokoa no voaresaka sy hita taratra ny hoe ny ataony. Ny fitsipika Nelson Mandela dia manambara fa ny mpandraran'ny fonja dia tsy maintsy manao zava-dehibe ny sivana amin'ny fampidirana mpiasa amin'ny ambaratonga rehetra. Ny fahitsina, ny fandalana maholona, ny fahaiza-manao manokana ary ny traikefan'izy ireny mantsy no iankina ny fitantanana mahomby eo nivony ivitoeram-pamonjana. Ho antsika eto Madagasikara dia tsy miasa irery izy ireny fa manana mpiara-mombonantoka. Farafakeliny zany moa efa niarahana ny vory tamin'izareo hoe inona no mba hanatsarana ny asan'izy ireo inona no ahafahana miara-miasa manampy azy ireo zany mba hanana sécurité sy asa milamina ny mpiasan'ny fonja satria betsaka ny voafonja eto Madagasikara feno daholo ny fonja zany dia mila miasa mafy tsara izy ireo dia manampy zay betsaka misy formation misy fangatahana moyen mba hananan'izy ireo fahefana miasa tsara betsaka ny zavatra angatanay no amin'izy ireo. Izao itsika zao dia tafiditra ao anatin'ny dingana faharoa ny tetikasa ady amin'ny fitanana amponja vonjimaika tsy ara-dalàna izay vatsy ny AFD vola sy ny mpiara-mombonantoka aminy. Mikendry hatrany ny hanatsarana ny fomba fitondrana ireo voafonja eto Madagasikara mandra-pahatonga ny fotoam-pitsarana azy ireo. Mbola nanamafy sy nanapirofo ny fanoanana ara-tsosialy izay ifitorany ny antoko Freedom tany Fianaratsoa nitsidika ny akany fitaizana ireo zazakamboty sy sahirana tao Mahamanina ny Front National ny antoko Lalatina Andriatongarivo izy izay sady nandray antanana ny fiahina ireo zaza taizainao no nitondra fanampiana ho azy ireo ihany koa. Johnson Randriamiaja Televiziona Malagasy any Fianara. Hetsika fanao ny antoko Freedom ny manampy sy manohana ireo zazakamboty sy ny zaza sahirana taizaina amin'ireo akany fibeazana isan'izany ny atao amin'ny ankany amin'ny Enfants du Soleil Mahamanina Fianarantsoa 50 ireo zaza sy tanora taizaina eto ankehitriny manomboka amin'ny 5 taona ka hatramin'ny 20 taona saika ireo kolonga amin'ireny tsy misy piahy avy eny an-dalambe no raisina eto tao anatin'ny 15 taona nijoroany ivitoerana mbola mianatra avokoa izy ireo ary mianatra any amin'ireo sekoly ivelan'ny toby misy ihany koa ireo vehivavy ny angarany vindana taizaina eto no sady ho fanina rakasa mba ho afaka hivoatra ka hiverina eny anivon'ny fiarahamonina. Tanjona anay dia hoe nareo ankizy nareo vehivavy dia niezana hivoatra hiverina indray amin'ny fiainana ara-dalàna manana ny soatoavina izahay fifanajana ny firaisankina ary indrindrandrindra ny fitiavana. Dia zao noentinao zao madame présidente dia fitiavana lehibe zao nanaiky ho renim-piahy ny ankany fibeazana eto Mahamanina ramatoa filoha nasionaly ny antoko Freedom ka nanolotra fitaovam-pianarana sy fitaovana ilaina amin'ny fanaovana asa-tanana miampy kojakoja an-dakozia. Manampy anareo mba hanorina ny fiainanareo everiko fa tsisy zavatra lehibe mihoatra n'izany
dia raisiko adidy ampanetretena ny manaiky ny fangatahany lehibe anareo ireny fianareo teny anampy anareo mba hahafahanareo manatotosana izay fianaranareo zay mba hahafahanareo mandeha arak'izay lavitra indrindra eo amin'ny fiainanareo ary mba hahafahanareo tafita amin'izay fianaranareo sy ny fiainanareo izay manomboka izao zany dia zanakonareo zay hafatra nampitain'ny filoha nasionaly ny antoko Freedom teto izay renim-piahiny ankany manomboka izao ny hily fosan'ireo kilonga amin'ny fianarana mba hatafita azy ireo amin'ny fiainana. Manambato Brickaville toerana anisany mahasarika mpizahatany na vahiny na teratany noho ny akantony zavaboary ao aminy ny plage sy ny sisa. Ny olana ho an'ny Manambato hatramin'izay dia ny aratsiny lalana efa manomboka ny fanamboarana izany lalana izany araka ny vaovao entiny Emile Jocelyn televiziona malagasy any Brickaville. Natomboka tamin'ny fanamboarana ity lalana mirefy 7 km avy eto amin'ny lalam-pirenena faharoa makany amin'ny toeram-pitsangatsanganana Manambato Brickaville no nisantarana ny asa ataony Angin avy amin'ny filoham-pirenena. Taty an-toerana ny gouvernora Fahatratsinanana Rafidson Richard Théodore nanatitra izany Angin izany. Mariny fa miankina amin'ny fahavitany ity lalana ity no hampiroborobo ny fizahantany ety Manambato Brickaville sady koa hampiakatra ny fiarakarena aty amin'ny faritra. Mitondra teny fisaorana n'Andriamatoa filoham-pirenena ny Rajoelina satria dia tsy adigno ny faritra Tsinanana na azo ny anjarany amin'ny reto fitaovana fagnamboaran-dalana zay fampanantenana zay nataony ho an'ny faritra eto Madagasikara. Ankoatra ny fagnamboarana n'ireo lalana zay mamoaka vokatra aty amin'ny lalam-be-pirenena na ny tanàm-bea dia amentsika toagna manokana atao agnatin'ny faritra Tsinanana ny fampiroboroboana ny fizahantany. Ka zany no mahatonga antsika nametraka anazy io laharam-pahamehana. Eto ihany koa dia nisy torotagnana ny menaya dia nafahana nanokana 2 litatra mba hafahana manampy ny faritra. Atombony ho an'ny distrikany Brickaville ny fanamboarana ity lalana ity amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao hisaritana ireo mpizahantany vahiny sy teratany malagasy. Miantso ny mpanao vakansy rehetrarehetra fa tsy misy olana tsony ny lalana hafana mifamezivezy miala ny route nationale mandrapatonga any Manambato. Izany ny antsoko ho antsika rehetrarehetra na dia mbola misy ara ny fikatoana ny sistany fa misy ihany kosa ny vahoaka malagasy izay afaka hisitraka an'izany fialan-tsasatra zany dia afaka makaty amintsika manomboka izao. Ankoatra ny fanamboarana ny lalana makany Manambato dia hitoy amin'ny fanamboarana ny lalana makany Ambilale Maintso ny asany ireto Angin avy amin'ny fitonam-panjakana ireto. Fa tsy ambakany any Manambato Brickaville ihany koa ny any Bobaomby any Antsiranana raha samy toeram-pizahantany sy toerana azo ialana sasatra tsara. Andeha entiny Tianjara hijery izany any Bobaomby izany isika hiara ankafy ihany koa ny natiora eto Madagasikara. Ilany Atsinanana ato amin'ny faritra Bobaomby ahitana ny tanànany Anjiabe sy Ampombofofo aty amin'ny tendrona avaratry Madagasikara no ufaritana ho toeram-pizahantany amin'ny alalan'ny Bobaomby Nature Conservation. Alakitroka, zava-manan'aina maro, morontsiraka, alaonko ary baobab ireo ny zavaboary misy ato ka ny ponina aty fotiny no miara-mitantana izany miaraka amin'ny ONG BNC. Ohatra zegny zay zao zegny efa niforme olo amin'ny alalan'ny cuisine, niforme jeune zegny le tanora an-tanàna amin'ny alalan'ny magna sécurité izy hofaigny izy amin'ny fomba fitariana ny technique de village ary hofaigny koa zegny ireo karakoa zegny atao mandeha olo tsara amin'ny alalan'ny danse traditionnelle ny fomba nentim-paharazana. Mba ahafahana mahazo ny fankatoavana ara-panjakana nentina nitsangatsangana taty antoerana namantatra ny tena zava-misy marina ireo tompon'andraikitra isany avy amin'ny faritra distrika ary ny commune zay miadidy azy dia ny commune Andranovondronina. Hitanay zay implication ny communauté tagnatin'izany fiarovagna sy fitantanagna ny ary fikobabiagna ny ala ato agnatin'ny faritra amin'ny alalan'ny fomba misy zareo ary magnantegna zahay fa ataoko hoe raha mitoy izao fahaizan'ny BNC miaraka amin'izay communauté zay dia mety anagnambinanto araka ny fivolagnana ny fiarovagna ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fampandrosoagna ny fizahantany.
dingana voalohany ihany ity natao ity ho iatrany ny avy amin'ny bobaomby nature conservation hisy araka izany ny fitsangatsanganana manaraka hamantarana indray ny fivoarany fitantanana ataon'izy ireo ato. Lafiny fampianarana nahazo fotodrafitrasa vaovao sady tsara tarehy ny ao amin'ny tanànany Talata Miandrandra fiaramiasan'ny ao an-toerana sy ny vahiny ny avy amin'ny MDF ny andindim-baovao entiny Olivier Ndremilolo miaja. Commune Talata Miandrandra aty amin'ny district Anarivomamo ho mandeha moto voatonga aty amin'ny 30 km miala ny Mery Tsiatosika. Tafatsangany eto amin'ny commune ny trano-tsekoly vaovao ny EPP Talata Miandrandra ahitana efatra mpianatra 220 no isitraka ity fotodrafitrasa vaovao ity. Tany am-piandohana moa zany dia io sekoly anankiroa efatra roa zay ihany no niainana teto. Tena natsiaro fahasahiranana satria mpianatra dia tsy mitsahatra mitombo isan-taona. Ka ankehitriny nefany nahazo sekoly efatra zao avy amin'ny MDF ary hita hoe tena afa-pahasahiranana na ny mpampianatra na mpianatra dia samy faly avokoa. Dia mbola tsy misy fotodrafitrasa tsara noho izao ny sekoly ato anatin'ny faritra ny commune iadidinay ka dia ny anankiray ihany koa zany dia eo zany ny tena hoavin'ny taranaka faramandimby ary eo ihany koa ny fotodrafitrasa izay tena goavana tahaka izao. Faly be zay efa nahazo sekoly malalaka be. Ato izay efatra 5 ny ray dabilio nefa n'izao efa 2 isaky ny dabilio dia na ny sain'ny ankizy ary mba misokatra tsara zany amin'ny fandraisany an'ny lesona ato am-pianarana. Fiaraha-miasa tamin'ny Addition Fondation Gilbert Os nahafahana nanangana ity fotodrafitrasa ity trano efa simba sy taolo no nianara mpianatra teo aloha ankehitriny dia voavahy io olana io natolotra teto ny fanalahidin'ny trano-tsekoly vaovao ho solon'ny fitokanana. Fa mihetsiketsika ihany koa ny any amin'ny Fokontany Ankady Lalandrevaka ao amin'ny commune Ambohitromby any amin'ny district ny Fianarivy be faritra Bonglava na vita nanangana tobim-pahasalamana sy sekoly vaovao. Jenny ary Malalason télévision malagasy any an-toerana. École communautaire efatra roa vita amin'ny Rotspeta amin'ny Tafobozaka izay efa taonany maro tao an-toerana no avaozina sy nampiana efitrano sekoly roa vaovao ary tobim-pahasalamana ahitana efatra. Ireo no ezaka nataon'ny fokon'olona sy ny fiaramiasa tamin'ny governoran'ny faritra ary ny solombavam-bahoaka. Limpandrosoana mponina aty amin'ity Fokontany Ankady Lalandrevaka ity ka na dia lavitry ny renivohitra aza no misy azy ireo dia tsy ny kely soroka izy fa niezaka ny androso hatrany. Mandroso Ambohitromby na lafiny fampianarana na lafiny fahasalamana na amin'ny lafiny fandriam-pahalemana indrindrandrindra eo amin'ny lafiny famokarana fa ny tsy vita tao anatiny raika amin'ny 20 taona vita tao anatin'ny 20 volana. Tafiditra ao anatin'ny velirano izao fampandrosoana izao hoy ny governora ary tsy afa-misaraka amin'izany ny fandriam-pahalemana izay anisany lahara-pahamehana amin'ny programanasany mba hampandrosoana amin'ny faritra. Saromarina aty amin'ny district Anarivy be efa tena niena mihitsy zany hoe aty amin'ny 38%. Misy araty izao commune ao anatin'ny izay natokavana dia tsy nisy tsony ny resaka halatsomby. Dia raha eto amin'ity fitokanana nytony école latsony zay moa zany dia hita hoe misy ny tena risiko ny vahoaka nampiana ny fiaraha-miasa eo amin'ny faritra ny solombavam-bahoaka ny ben'ny tanàna dia nahavitana an'izao. Nandritra amin'ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny tobim-pahasalamana sy ireo sekoly dia nozaraina tabile avokoa ireo mpianatra miisa 200 tao amin'ny sekoly io. Piasa panjakana 570 no raisina amin'ny alalan'ny fifananana eny amin'ny INFA amin'ny ity taona raiky amin'ny 20 ity Ambintsoa Andriamaservelo sy Roger Andriamanalina. Atao ankarary ho fantatry ny maro ny fifananana idirana ho piasam-panjakana eny amin'ny INFA ho an'olona 20 hatramin'ny 20 taona. Aka adjoint d'administration ny fanjakana miisa 50. Baccalauréat ny diplôme takinao amin'izany ary diplôme fa sy attestation de réussite akory na relevé de note. De misy ny contrôleur de travail andraisana piofana 520 ary misy ihany koa ny assistant d'administration
andraisana mpiofana 10. Ny fandoavana ny sara-pisoratana anarana dia atao ao amin'ny ramatoa agent comptable ety amin'ny ENFA na amin'ny trésorerie principale na perception principale ihany koa. Fa ny recette sy ny pairie général eto Antaninarenina zany eto Antananarivo dia tsy mandray sara-pisoratana anarana. Ny poste ihany koa dia tsy mandray sara-pisoratana anarana. Ka eo amin'izay indrindra dia entanina ireo tanora rehetra afaka hanao an'izany fifaninanana izany. Efa nanomboka ny fametrahana ny tota-taratasy ka hifarana amin'ny 24 septambra ho avy izao. Eny amin'ny renivohim-paritany enina kosa no anaovana ny fifaninanana. Pejy fanatanjahantena ho tanterahina ny alakamisy 12 hatramin'ny sabotsy 14 aogositra izao any Mahajanga ny andiany faha-5 amin'ny rallye du Boeny tafiditra anatin'ny dingana faha-3 na ny 3e manche amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara amin'izay resaka rallye izay. Christian no hitodindra ny andindim-baovao. 700 kilometatra eo ny alavan'ny épreuve spéciale atao amin'ity rallye du Boeny ity ka mizaradingina na etape 3. Tsy miova ny lalana fa efa nanaovana rallye hatramin'izay ihany ny ankamaroany. Iny amin'ny manodidina ny lycée agricole, Antsahantia, Lac Sacré, Kazomenavony, Verina tia Meust tia, iny no anaovana ny rallye. Eo amin'ny bord de la mer avokoa no itobony fiara rehetra mpifaninana amin'ity andininy fa 520 amin'ny rallye du Boeny ity raha teny amin'ny village touristique tamin'ny rallye farany. Manomboka alakamisy atoandro ny rallye ka mifarana ny asabotsy tolakandro. Ny départ'ny première voiture amin'ny 12 dia sady départny première étape io dia ny arrivéan'ny étape voalohany amin'ny 4. Izay ny alakamisy dia ny zoma amin'ny 8 sasany ny départny étape 2 dia amin'ny 3 sasany amin'ny 2 sasany ny arrivéan'ny étape 2 dia ny sabotsy amin'ny 7 sasany départny étape 3 dia amin'ny 12 sasany ny arrivé finale. Tao aorianan'ny rallye Asakama sy ny rallye Vakinakaratra farany teo dia ity atao amin'ny Boeny ity ny rallye faha-3 amin'ny taona 2024 ity. Nanomboka omaly ary farana amin'ny 7 aogositra kosa ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly taranja basketball ho an'ny sokajy latsaky ny 12 taona tanterahina eny amin'ny kianja mitafo eny amin'ny Akamaso eny Andralanitra. Ny andindim-baovao hoentin'ny Kanto Nevorson. Ekipa 20 eo amin'ny sokajy lehilahy ary ekipa 20 eo amin'ny sokajy vehivavy no miatriky ny fifaninanana nasionaly ho an'ny taranja basketball latsaky ny 12 taona na ny Critérium U12. Akoatra ireo kluba avy eto Analamanga dia tonga mavitrika ihany koa ireo kluba avy any amin'ny faritra toy ny avy any Manakara, Toamasina, Vakinakaratra na ihany koa ny avy any Boeny. Tanjona ny ampivelarana sy itilina ny talenta andro tany ketsa ny taranja baskety. Ny tanjona amina Critérium dia voalohany aloha ny apititra n'ilay ny ankizy ao anatin'ny sehatra sport. Eto zany sehatry ny basket ary indrindra ny engagé ozy ny teny français engagé ny ray aman-dreny ao anatin'ilay izy ary rehefa mitodika ny ray aman-dreny ka manosika ny zanany dia tsy aty amin'ny 14 taona sy 15 taona dia mandeo azy aloha tsy mialo tsony ankizy. Tanjona faharoa dia fampibobona n'ilay taranja resakintsika teo satria raha tsy misy ilay tany ketsa tsy afaka mihitsy ianao misitona n'lay ataontsika hoe le elite aty aoriana aty nefa eo anelanelan'izay zany le mpanay anjara be dia besaka. Efa misy ny politika sy ny paikady apetraky ny fédération amin'ny fampiroboroboana ny taranja basketball ho an'ireo kadita kely hoy hatrany filohan'ny fédération. Raha ny politika momba an'izy io dia tsotra mandeha aloha zany fandraisana anjara io atao fandraisana anjara aloha no atao zany hoe le participation dia rehefa avy eo zay mampiditra n'ilay notion le basket amin'ny alalan'ny ataona hoe formation mini basket ao anatin'io zany mandritra ny Critérium io dia misy fanofanana ny coach
coach andreo équipe reo zany ay hitondra zay tsy mitovy ny fitondrana ny akizy latsaka 20 taona sy mihoatra 20 taona dia aorindrinao amin'ity taona ity misy le ataonao hoe forum mini basket io forum io zany tena mandritra ny tena efatrano tena fototry ny fampianarana ny akizy alatsaka 20 taona zay tsisy fandraisany mihitsy amin'ny atao hoe manao compétition fa tena ampianarana mihitsy izy ao anatin'ny lalao ny basket. Mariana fa akoatra ny fifaninanana dia isy ny fanomezana fiofanana ho an'ireo mpanazatra. Fifaninanana manaraka ho karakarain'ny fédération kosa ny fifananam-pirenena ho an'ny latsaky ny 420 taona izay ho atao any Tomasina. Ho an'ny Betroka vetivety isika ho atokana hananganana sy hanatsarana fotodrafitrasa am-pampianarana ny volan'ny CLD amin'ity taona 2022 ity. Ankoatr'izay dia novatsiana moto ihany koa ireo ben'ny tanàna 20 any amin'izany distrika ny Betroka izany. Théophile Norbert, TVM manentoerana. Moto tsy mataho-dalana misy 20 no natolo ny solombavam-bahoaka ho an'ireo aben'ny tanàna aty amin'ny distrikany Betroka ho fanamorana ny fahasairanana izy ireo amin'ny fanatanterana ny andraikitra izy ireo amin'ny mahaben'ny tanàna. Sekolim-panjakana telo no naorina amin'ireo toerana sarodalana aty amin'ny Sisco Betroka ary noraisina ho mpiasa-panjakana avy hatrany ireo mpampianatra hiandraikitra ny fampianarana amin'ireo toerana ireo. Akoatr'izay dia nanolotra W misy 570 amin'ny 500 andiany voalohany ho an'ny Sisco Betroka ihanikio ny atenany raha ny mpianatra ny lycée teknika ty antoerana ao amin'ny sampana fikirakirana hazo no ny andraikitra ny fanamboarana ireo W ireo. Sahirana moto izahay eo vizivezena hita moa ny ezaky fitondram-panjakana namorana hitany hosy hoe hampihenana ny sy fandriam-pahalemana reto dia soritra ray ahafahanay mampihenana sy fandriam-pahalemana. Tsara ho marina eto moto io dia novidiana tamin'ny alalan'ny CLD fitondram-panjakana no novidianana andro raha fa tapitra ny fepitoana izay iasan'ireo ben'ny tanàna ireo dia mijanona fananan'ny commune. Tenako moa zany anisany hoe mieritreritra fa amboatra table ravage zany ho an'ny Sisco Betroka manam-pena ny mpianatra any ambanivohitra satria ahoana moa concentré ny mpianatra raha ohatra ka apetraka ambany resaka fampianarana zany nandehan'ny agnatin'ity CLD 2021. Commune roa aty amin'ny distrikany Betroka no nananganana tobim-pahasalamana ny iray efa vita ao Bepombo 2 iray hafa andalam-pahavitana ao amin'ny fokotany Andriabe commune ny Mahasoa Est fotodrafitrasa naorina tamin'ny alalan'ny famatsimbolan'ny CLD teo aloha. Nandritry ny fitokanana ny sekolim-panjakana atao amin'ny commune ambanivohitry Isoanala no nanolorany vary ho an'ireo mpampianatra lay misy odomoka kojakoja fampiasa an-dakozia raha fitaovam-pambolena kosa ho an'ireo atantsa ao amin'ny fokotany Andriabe mba amin'ny fitaovana fampiasa an-dakozia ho fampiroboroboana ny fikambanan'ireo atantsa ao an-toerana. Miroborobo ny fambolena voasary any amin'ny distrikany Manandrina manome fiofanana ho an'ireo tanora misehatra amin'izany fiarina voasary izany ny avy amin'ny forma prod araka ny vaovao entiny Pierrette Rakotovao télévision malagasy any Manandrina. Seha-piariana volovoasary no isan'ny miady ny lohalaharana amin'ny fambolena ty amin'ny distrika Manandrina akoatra ny vary izay foto-tsakafon'ny malagasy. No atsaraina araka izany ny teknika fambolena azy io tamin'ny alalan'ny fanofanana ireo tanora maniry sy efa misehatra amin'ny volovoasary izay tohana ny fandaharana asa forma prod. 300 ny fotoana anaovan'ny teoria, ny 700 ny fotoana anaovan'ny pratika. Dia rehefa vita le 3 volana dia omena an'ilay hoe tohana fampiarana izy zany hoe mbola karazana formation ihany zany tohiny satria mampiatra ny fiofanana ny ratoviny izy. Manaraka ny fenitra afaka mifaninana amin'ny tsena anatiny na ivelany no tanjona amin'ny teknika omen'ireo mpampiofana aty an-toerana na ny tuteur miisa 5 ato amin'ny distrika. Dia raha nijerena teto amin'ity toerana ity androany zany zao dia ny tany eto zany efa azo lazaina efa masamasaka ihany dia nizezika roparona zany dia efa natao ampy eo amin'ny parcelle anankiray. Dia ao anatin'izay zany mila fasika ihany koa azahoana manampy an'izay famafazana izay ihany koa. Izay koa zany fitaovana ilaina. Ny fitaovana ilaina manaraka koa moa ny angady sy ny haro ny arrosara sy ny rehetrarehetra. Izany zany ao anatin'ny fanomana dingana fanomanana aby izany rehetrarehetra izany. Fampiarana ny teknika famafazana voam-boasary manaraka ny fenitra no nentina na nomboana ny fampiofanana.
Montsana ny zavabita tsara indrindra maneran-tany eo amin'ny taranja lomano 10 metatra nandritra ny lalao olympique any Tokyo any Japon. Ankoatr'izay ao la Frantsa mitoy ny hetsika ataon'ireo mpanohitra ny passe sanitaire. Ireo maresaka any ivelany hoentiny Miray Andrianjafy eo amin'ny sariny France 24. Au beau milieu d'un week-end de chassés croisés. Mahery hoe tsara teratany frantsay avy amin'ireo faritra 10 midina an-dalambe manohitra ity passe sanitaire ity. Miditra amin'ny herinandro fahatelo ireo mpanao fihetsiketsehana. Ahitana izany teto Nice, Montpellier, Rennes ary Paris. Ahitana fianakaviana, mpitsabo ary ireo avy amin'ny gilets jaunes izay maneho ny fijery mihiba amin'ity vaksiny ity. Maniry ny anohana ny safidiny izy ireo ary izay ny tohananay ho ity raim-pianakaviana ity. Mandidina ny 3 arivo izy ireo no lahatra raha ny teto Rennes manohatra ny vaksiny fa manohatra ihany koa ny fepetra nyraisin'ny gouvernemanta izay ambaran'izy ireo fa didy jadona. Hetsika izay miofa mihoatra ny passe sanitaire. Mpitandro filaminana telo no naratra tao anatin'ny fihetsiketsehana natao tany Marseille sy Paris. Nouveau record olympique, le précédent record olympique avait établi. Andro vaovao, médaille vaovao ihany koa ao anatin'ity lalao olympique de Tokyo ity. I Florent Manodou no nibata ny medaly volafotsy eo amin'ny lomano 10 metatra nage libre. Niezaka niaro ny voninahiny ihany ity mpilomano frantsay ity saingy sarotsarotra ho azy ny andavo ilay andrarezina ilay teratany amerikany Khaled Dressel izay nibata volamena 10 tao anatin'ny famaranana tamin'ny 10 metatra. 2 sekondra 7 no nandrombahany zavabita tsara indrindra eo amin'ny olimpika raha oharina tamin'ireo olimpika teo aloha. Izany izao no voaositra tompon-dakeran-tany eo amin'ny taranja lomano 10 metatra. Warainao rehefa aveo aorian'izao fampalalam-baovao izao ny momba ny fanofanana mpianatra ho manam-boninahitra eo anivon'ny ACMIL ao anatin'ny fandaharana fiarovam-pirenena izay rahanao amin'ny Griffin Bakoliniaina. Izay ihany koa ary mamarana ny fampalalam-baovao ankasitransika rehetra nanaraka hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-piaona ho amin'ny manaraka indray mirary soa ary tompo klasy tompo vavy.